falmiarabatsika ny tokatrano andray azony tena konty alady ariva ity manasanao ihany koa anaraka amin'ny fandarana bet 261 hatramin'ny farany fa totosasoma tsara malmo fisarihana faharoambe folo amin'ny combi million 450 ary fisarihana fa ena amby roapolo sy roanjatony combi cagnon 535 miarabana rehetra izay nazo tamin'izany tenako aveo kotonona aminao ko tsara vala fisarihana tao amin'ny combi million 450 diany 20 26 45 any 46 ny valiny fisarihana tao amin'ny combi cagnotte 535 kosa diany 9 16 24 29 ary 35 ny totona miandratsika ny alatsinainy ho avy zao kosa diany 38 785 640 ariary zao kosa atsika rehetra amin'ny azakady jovaly Romain qui trouve maintenant son jour et qui va bien terminer. Quentin Desclerc qui repart maintenant côté corde. C'est Vélo Romain qui prend le meilleur maintenant à mi-ligne droite et qui file vers la victoire maintenant. C'est Vélo Romain qui va s'imposer. Quentin Desclerc sera deuxième. À voir ensuite entre Estola et Jérimom qui a bien terminé. Alcoy le 15 sera cinquième. Salut, c'est Daddy Love. Bet 261, gagner, ça fait du bien. www.bet261.mg. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Jouez et gagnez. www.bet261.mg. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambatra izy. Sambatry. Mahazo, sambatry. ny kosa atsika ao amin'ny rapitsy modely tanteranao vici plus de Conatlion arahantsika amin'ny telo ora latsaka folo eto an-toerany course atelier 2950 mètres moa izy io côte à droite ay 16 partants. Ny base no atotranao eto Piantoine dia numéro 1 Pierre Callier ary 7 Jean-Paul Gauvin. Ny belle chance atsika dia numéro 11 Alexandra Brivard, ny 14 Sébastien Adi ary 12 Loris Cassia. Ny atsadosa atsika kosa dia numéro 3 Jérôme Compa, 6 Yvonique Toussé ary 15 Lorenzo Donati. Ny délaissé atsika ao amin'ny rapitso dia numéro 10 Cédric Perry, ny 9 Jean-Philippe Daucher ary 16 Franck Chamar. Ny favori atolotranao kosa dia numéro 7 Jean-Paul Gauvin, 11 Alexandra Brivard ary 14 Sébastien Adi. Ny coup de cœur ao amin'ny rapitso kosa dia numéro 11 Alexandra Brivard ary ny quinte type avy amin'ny bet 261 ho anao dia numéro 7 11 14 12 ary ny 4. Zao kosa atsika dia anaraka ny zavatra nanamaky amin'ny bet 261 izay tamin'ity herinandro ity. Mitohy-atrano ary tsy tapaka ny fanampiana ho an'ny mpiray-tandrazana aminy izay ataon'ny bet 261. Toy ny fanao isam-bolana ary dia tonga nanatitra vary tamin'ny taona maromaro ny bet 261 tena amin'ny akamasoa. Izay natao mba ho fanampiana ireo zaza maro be monina eny amin'ny akamasoa moa izany. Afaliana, fihetsem-po ary fankasitrahana no hita teny amin'ireo zaza nanoloana izany fanampiana izany. Ka noho izany indrindra ary dia naneho ny fankasitrahana ny tompony andraikitra tao teny amin'ny akanakamasoa ho an'ny bet 261. Saotra ny bet 261 nanampy any akamasoa nanome fanampiana vary 2 tonnes 5 par mois dia tena ilainay tokoa ny vary satria misy ankizy eto aminay 6 arivo cantine dia mandany 11 tonnes par semaine dia efa fanampiana betsaka fanampiana ho anay saotra betsaka. Saotra betsaka nareo zahay. Masambatry. Faly miarabantsika rehetra mpanaraka ny fandaharana ny bet 261 izahay ato amin'ny association bet 261 noho ny izao fotoatsarotra lalovantsika malagasy amin'ny fedivana amin'ny aretina coronavirus na ny covid-19 zao dia mampafantatra izahay ato amin'ny association bet 261 fa nitondra
ny voatsirambony tananay ho fanampiana ho an'izay tratra moa zany amin'ny fedivana amin'izao areti-mandoza coronavirus zao ka ireto avy izany fanampiana natolotry ny association Bet 261 zany tamin'ny ministère sécurité publique nanome 2000 masques izahay teny amin'ny centre de commandement opérationnel Covid-19 ivato nanolotra 6 tonnes 5 de savon na 100 000 pièces de savon averti amin'ny association Bet 261 nisy koa ny 45 fontaines ny 8 tonnes de riz ny ao anatin'izany ny akamaso ohatra mahazatra ny zazakambo teny amin'ny Père Pedro nanolotra fanampiana koa izahay ato amin'ny association Bet 261 tamin'ny association Fitia nanolotra tamin'ny mairie ministère de l'intérieur ministère de police izay no voatsirambony tanany association Bet 261 atreto ho fanampiana ho antsika malagasy amin'izao fedivana amin'ny areti-mandoza coronavirus zao ka engane ho lavitry ny areti-mandoza hitsika malagasy rehetra misatra to misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20 taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary tolotra vaovao ho anao izy atolotro lotobet ny Bet 261 indroary lotocombi million 4/50 izay manolotra vitana bebe kokoa anao fisarihana numero 4 anatin'ny 10 mahita numero ray dia mahazo mba hampitombony vitanao dia afaka milalao numero 10 na 1 na 7 na 8 anjaty tapitrisa maro ny vola mety ho azo isanandro amin'ny lotocombi million 4/50 ny fisarihana dia ho atao mivantana eny amin'ny casino Fimarolia aorian'ny fisarihana ny lotocombi cagnotte 5/35 lotobet mbiodina ny vitany Bet 261 mahazo sambatry www.bet261.mg. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Jouez et gagnez. www.bet261.mg. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambatra izy. Mahazo, sambatry. tonga eto amin'ny resadresaka ifanaovana ny lotobet antsika tokolasoko vavy ny fisarihana moa dia nitanterahany alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy isan'andro eny amin'ny casino Fimarolia azonao atao tsara manaraka izany fisarihana izany mivantana mora vidy moa ny lotobet satria dia manomboka amin'ny 2 arivo ariary monja nefa mety azahoanao hatramin'ny 10 tapitrisa ariary mahery be raha ny combi million 4 secondes moa no resana dia 2 arivo no arosaka raha toka mividy taremarka 4 ianao vandany vao mahita ray anefa ianao dia miverina ny lelavolanao mahita 2 ianao anatin'izay dia mahazo lelavola 2 ariary raha toka 3 no hitanao dia mahazo lelavola 4 itanao raha 4 moa no hitanao dia mahazo lelavola 20 tapitrisa ariary be zao ianao dia izay indray atoko lasoko vavy no amarana kondresadresaka ny fanaovana taminao tamin'ity ity mankasitraka mankatelana nanaka fanjarana hatramin'ny farany dia mametraka veloma matrapita fo ambrabiso izao indray veloma toko www.bet261.mg. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Jouez et gagnez. www.bet261.mg. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien.